Lady les croissances, le lait de croissance des petits futés. Ankafaliana foana no iarahana telo miravavy mianaka aminareo ato anatin'ny Femina magazine amin'ity sabotsy arivo ity mirava tofoka. Manasa anareo izay hiaraka aminay iresakantsika anio mahakasika ny aretim-pivalanana any amin'ny ankizy sy ny zazakely. Iresaka koa tsika miaraka amin'ny Colombia mahakasika ny tsenaben'ny kanto festival Zenzo izay iarahana amin'ny ADMC Cram. Ary ao anatin'ny ala société antsika dia iresaka mahakasika ny fanofanana ny vehivavy ny fotony momba ny miralenta iarahana amin'ny UNESCO. Dia ndoavy atrantsika iaraka amin'ny docteur Loul. Aretim-pivalanana zavatra mety mitranga matetika amin'ny zazakely na ny ankizy. Be dia be ny antony mety mahatonga anazy fa izany angamba tsy dia ho velabelarintsika eto fa ny zavatra tokony ho atao raha sendra an'izay no ho atoro eto. Voalohany indrindra aloha dia ho faritantsika hoe rehefa roviana no lazaina hoe mivalana ny zaza anankiray. Mivalana zaza iray raha ohatra ka mihoatra ny imbalo isan'andro izy no mivalana mazava ho azy, mety malemy be na mety ho rano mihitsy ny fivalanana mivoaka. Mety misy sakafo tsy levina manaraka anazy na misy tsy lolo ihany koa. Manarak'izay matetika ny zaza rehefa mivalana dia mandoa ihany koa, na izy manavy, na izy mety tomany be moa izany raha zaza mbola tsy mahay miteny satria manao kolika manotika lekibony. Ireo izany no zavatra mety mitranga. Ny tsara ho fantarina aloha ho an'ny reny izay mampinono indrindrindrindra raha mbola kely ny zaza, dia tsy mivalana zanakareo raha hoe isaky ny avy minono izy dia manao kaka kely satria mora levina ny nonondreny sahaza tsara amin'ny vatany sy ny zavatra ilaina, dia matetika izy manao kaka isaky ny avy minono. Tsy mivalana izy amin'izay fotoana izay. Tsy tokony atahotra izany isika. Ny zavatra tsara ho fantatra ihany koa dia ny hoe ny zaza anankiray rehefa mivalana dia tsy ny sakafo no atao be dia be fa ny rano no omena anazy be dia be, satria rano no very betsaka ary ny tsy fampindranona ny déshydratation dia mety miteraka fahafatesana mihitsy. Ahoana moa ny afantarantsika hoe tsy ampy rano ny zanakitsika? Voalohany aloha rehefa mitomana izy dia efa tsy misy ranomaso intsony. Maimaina ny molony sy ny lelany. Tsy mety misakafo koa izy mazava ho azy satria maina ny ao anatin'ny tendany ao. Tsingontsika izy na eto amin'ny tanany eto na eo amin'ny kibony dia rehefa tsingona pekarina ohatra ao dia tokony tonga dia miverina ohatran'izay tanako izay. Rehefa tsy ampirano ny zaza dia miraikitra io na ny olona moa izany miraikitra ela be eo io tanana io dia efa tsy ampirano izy izany. Araka ny teneniko teo dia ny hoe tsy ny sakafo ny tokony mamay antsika fa ny famerenana ny rano amin'ny ao anatin'ny vatany zanakitsika. Ny rano koa nefa ny antsy hoe satria tsy ampirano dia tonga dia ray litatra ndeha homentsika anazy eo ny eo ameny izy ampitomboana tsikelikely ilay izy. Ny rano aminy dia izay rano hitantsika, na rano mafana io na dite io na rano dasopo na ina na ina, fa omena izy ohatra erany sotrokely dia afaka 5 minitra indray izy omena erany sotrokely dia ampiana tsikelikely ilay izy mandra-pahazo ny an'ilay hoe misimisy kokoa mety mahalany hatra amin'ny 100 mililitatra izy ohatra. Inona moa ny zavatra mety mahatonga ny aretikibo na ny fivalanana? Ho an'ny zaza manirinify dia matetika misy izy io miaraka amin'ny fanaviana kely. Ny mahatonga an'izay dia misy inflammation ao anatin'ny vavany ao, inflamme ilay i izany dia iny mahatonga an'ilay manavy dia rehefa inflamme dia mimarefy koa izany ny fiarovantenany dia mivalana izy matetika. Ny anankiray dia ny otrika aretina hitantsika anatin'ny sakafo na amin'ny tanana zaza mandady na zaza efa tsirairay dia mitondra zavatra any am-bavany dia iny misy otrika aretina iny dia mety miteraka ny fivalanana mazava ho azy. Ny gripa koa ohatra dia mety miteraka fivalanana ho an'ny zaza, izay ilay fitenenana hoe grippe intestinale. Rehefa matetika rehefa misy tsilolo ny fivalanan'ny zaza dia tokony mihinana antibiotika izy izany. Iny tsilolo iny mantsy dia midika hoe efa kiky ilay tsinay kely izany ao anatiny ao dia le lumière na le muqueuse ao anatiny mihitsiny izany no efa manaraka ny fivalanana. Ny zavatra tokony atao araka ilay voalaza teo dia ny manome rano, ny mitondra zazakely any amin'ny dokotera mba ahafahany dokotera mametra ny fanafody hoanina. Ho antsika ray aman-drenina, ho antsika mpikarakara ny zaza, dia ny fanasana tanana isaky ny avy manolo ny zaza mazava ho azy amin'ny savony. Ny fanasana ny tanana mba adio ny zavatra karakaraina sy omena ny zanakitsika. Ny rano rano alao tsy rano mangatsika amin'ny jirama io fotsiny omena fa rano ampangotrahana na rano amin'ny tavoahangy efa hitantsika ireny. Be dia be ihany koa ny zaza efa nyresahantsika teto tsy fantatro raha tadidinareo misy ny atao hoe intolérance na ny allergie amin'ny gluten. Dia tokony fidy koa izany tsika raha mbola kely
fanakitsika latsaka ny enim-bolana zavatra tsy misy andreny gluten ireny. Ny sakafo a efa andresahana tety ihany koa hoe rovina ny tokony mampiditra an'izao, rovina ny tokony mihinana an'izao, dia hialana ny sakafo a miteraka andreny alergie ireny, ohatra ny hazan-dranomasina, ohatra ny fraise fanipotoana fraise zao, ny tamenaka atody, inona koa ny zavatra ny patsa mety miteraka andreny intolérance ireny, tsy mivoaka amin'ny maha alergie anazy hoe mangidity ilay zazana manao tandomerina fa mety mivalana izy. Mifidina zany ny sakafo, dia ny sakafo menana azy akoatra ny rano dia sakafo maivana, tsy atao be menaka, elana ny fromage, elana ny menaka, ny rakena zavatra matavy may ma ona moa ny tiako tenena anazy, tsy matavy zany no mena ny zanakitsika rehefa mivalana izy mba tsy hovizana ilay inona moa ny atiny a sy tsy andratra ihany koa ny tsinainy. Ialana ihany koa ny legioma, ny indridridrindra ny zava-maitso, satria ny zava-maitso a dia fantatritsika fa manatsara ny transit intestinal. Elana zany ny maitso rehetrarehetra, elana ihany koa ny voankazo akoatra ny akondro satria ny voankazo koa dia be fibra dia mety vao mainka mirite an'ilay tsinay. Tsotra be mety ataoko hoe manampy antsika ray aman-dreny, omena rano ny zaza isaky ny mivalana izy dia amena rano raha ohatra ka tsy mbola déshydraté. Raha déshydraté izy a dia ametsika SRO vidintsika ny pharmacie na tsika manamboatra ao an-trano era sotrokely ny sira dia imbalin'ny sotrokely ny siramamy a rano iray litatra asiana karbonetra kely ray tsongo dia iny no mentsika ny zanakitsika. Elana ny sakafo matavy, elana ny legioma, elana ny voankazo. Fantaniko kely raha latsaky ny enim-bolana moa zany ilay zasa dia rano fotsiny amena azy. Rano no omena anazy a, tsy maninona izy na omena ronono ary raha minono amin'ireny izy dia omena nonondreny fa tsy hoe satria nonondreny tsika mantsy nefa tenena foana hoe raha latsa hatramin'ny fahenim-bolana zaza dia tsy mamenininona akoatra nono fa rehefa mivalana ny zaza dia tsara omena rano ihany izy a na dia mampinono ary ndreny. Mazava. Mazava be zay fa andosika hiaraka mitahina indray ary. Aizary ny orono? Mahay an? Ary ny vava? Ji, bravo! Ary ny volo indray hoe aseho ihany? Tondrondray ny rononinao? Io ve? Ary ndry fety an? Blé de la croissance dia ronono miavaka satria misy ireo otrikaina tahaka ny combifère, fifangaroan'ny fera sy ny acide gras mahavelona mampitombo ny fivelarany atidoha. Blé de la croissance, ny ronono mampitombo ho andreo zaza kingasaina. Tiko ny zumba, fa tena tiko ihany koa ny karakara salady miaraka amin'ny jumbo ho an'ireo mpinamako reto. Alefa indray ave! Dawa! Jumbo mampatsiro ny nahandroko. Depuis 20 ans, les laboratoires Noriva répondent aux attentes de votre peau avec des formules conçues par des dermatologues. Venez découvrir en pharmacie et en parapharmacie Novéane 3D soins du jour et soins de nuit. Une gamme anti-âge nouvelle génération sans parabènes avec des soins haute tolérance et une efficacité optimale. Grâce à un effet lifting, le visage retrouve sa fermeté et paraît visiblement jeune. Isanange de mifanirasera amin'ny mikroba ny vatatsika sy ny fitafitsika. Ny savony Bar Zinc Pro de manadio ny akanjonao, ny levis ary koa ny hoditra. Misy hanitra citronelle, ny savony Bar Zinc Pro de miady koa amin'ireo mikroba. Afaka tsinjaraina maro, maharitra ary mandaitra ery. Savon Bar Zinc Pro, une propreté saine et efficace. Tamin'ny herinandrotsika dia ndresaka ny fanofanana ny tanora zazavavy any amin'ny anjerimanontolo mahakasika ny mirilenta izay nataon'ny UNESCO sy ny gender links. Anio indray isika dia iresaka indray mahakasika ny fanofanana ny vehivavy ny fotony a momba ny mirilenta. Vehivavy dimanjato no fanana manerana ny nosy avy amina région faritra maromaro, dia ndao indray hoe hojerentsika hoe iza indray ireo vehivavy hofanin'ireo, avaiza avy ireo vehivavy any fotonyireo a, nahoana ahoana ny fandraisan'ireo vehivavy ireo an'ny zavatra azon'izy ireo zany mahakasika an'ilay miralenta ho ampiariny amin'inona moa zany ireo fampifanan'ireo, dia ndao indray raha ntsika aloha ny fanadiadiana.
Ty falalty zany dia tetikasa izay Iran, Wisconsin, ONG Tendel Lix izay manana fibriture any Afrika Atsimo manao telo arivo amin'ny faritra enina ny sany Boina, Atsimo Andrefana, Atsinanana, Analamanga, Diana, Fesetivena, Vatovavy sy Fitovinany. Fa dimanjato ny anjaran'ny région anankiray na amin'ny faritra anankiray zany ankizy famma zany na vehivavy dimanjato manodidina ny 40 ka hatramin'ny 30 taona na famma. Vehivavy mampifanina satria ravikevitra dia mivoiany matetika manakaiky ny vehivavy no atao anatin'ny izy mba ho tafampita eny amin'ny fotony afatra ary maninona ny hoe communauté locale na hoe vondron'olona eny fotony mihitsy no ampofanina mba ho tsapa zany ilay zavatra azon'lay olona amin'ny fifahana azo ilay vehivavy. Chef de fokotanina ny fotony zahay miara-miasa amin'ny fikambanana maro eny amin'ny fotony, misy fikambanana mbehivavy, misy fikambanana ataony zareo hoe rehefa teo ilay mpikarakara fahadiovana rery a, misy fikambanana eny anivon'ny fokotany zay eny amin'ny vondron'olona fotony eny zay natsonainy lehiben'izy ireo hoe mba hikarakara olona zay ho ampafanina ampafantarana ny leto miraletareto ozy ianao hoe mandoa vola very zareo vola zareo fa ny Jendin Lixa no miatoka ny fampofanana dia ny mpamatsy vola zany izay ny vodrona eropeanina miaraka amin'ny UNESCO manatanteraka ny azy. Parce qu'on se souvient de ce qu'on a vécu, parce que nous devons être entendus, unissons nos voix. Ndafikevitry mirana entan-kapobeny zany aloha ny tena nofanina aloha ny avao nandro voalohany a, dia ao anatin'izay ny hoe ohatrinao na fandraisana anjara tianao politika ilay vehivavy. Dia ny andro faharoa moa zany nampifanana an'zareo dia hoe miserisetra mifototra malana mahavavy na hoe violence position le zany reto Madagasikara zay ambanin'ny olona ahoana nanan'le vehivavy fatokisa tena maîtrise de soi zany dia nampianarina azy hoe isankana tsy mampandroso ny vehivavy a dia reto tsiretsoreto raha tianareo zany miala dia reto tsiretsoreto ny fialamin'zay tsapany tao anatin'izany fampifanana zany fa nampiova azy dia izy rehefa natao anatin'ny evaliation zany le tombana hoe tena lina ry zareo anatin'le satria marina ny tena tsy ampin'ny fampofanana fa zay aloha mitakatra dia tandrona mpobeny aloha zany dia hoe fampafantarana eny fotony ny atao hoe miranenta sy ny manodidina azy, miranenta sy ny fampandrosoana. Zay zany ny tena tanjona kapobeny a anatin'izany tanjon'izany zany dia hoe ahoana ny voizana ilay miranenta mihitsy hitondra fampandrosoana satria tadidio tsara fa betsaka kokoa ny isan'ny vehivavy reto Madagasikara manokana noho ny lehilahy. Ny tanjona zany dia hoe mba hahafantara ilay vehivavy ny zona, mba hahafantarany hoe inona ny ainany eny amin'ny fiarahamonina mba ahafahany hoe aizy afaka miaina ohatra ny olona rehetra ihany fa tsy natao vesatra. Mahafantatra izy rehefa avy eo a hoe ainona ny tokony ataony a raha dia hiotra amin'ny fiainana izy. Tsara be ny fanapariahana an'ilay fifanana momba ny miralenta mba tsy olona hoe voatokana ohatra hoe mpianatra na ny mpanao gazety ihany mahazo an'izany fa mba mahazo an'izany fianarana lavitra be koa satria mananjoana na miralenta ny vehivavy tsy ahafantatra an'ilay hoe inona ilay atao hoe miralenta. Izay mihitsy manana ny tenin'ny Colombia hoe ilaina ny décentralisation fanapariahana ny fampiofanana momba ny miralenta satria izy ity hoa tsy hoe natokana ao anaty sehatra ray ihany fa maro sampana ino moa filazan'izany zany amin'ny teny frantsay multidisciplinaire transversal zany miralenta e ampiasaintsika foana izy na any amin'ny fanjakana na amin'ny asa na ny fianarana na zanaisna ao an-tokantrano ary marina mihitsy ny docteur Lolona dia maromaro ny fampiofanana ohatra indray tsy momba ny miralenta ihany dia avelantsika indray iny fa hiaraka amin'ny kolombiatsika
Voela koa tsika zao ny resaka mahakasika an'ilay DVD izay navoaka ny ADMC CRAM, ahitanareo festival mirepresente, festival izay misy eto Madagasikara, dia andaotsika anaraka n'iray amin'ireo festival ireo ny Zemzo, izay ny ao anatin'ny DVD io mihitsy moa izany no hojerevantsika any an-tokantrano any, ampahafantarana antsika koa hoe inona ny zava-misy any, dia andahoary fiaraha-miasa miaraka amin'ny ADMC CRAM izy ity. Tamin'ny 2007 izy nanomboka, izay ny première édition, teraka tamin'ny hetahetany mambara tsiraikaraiky tao amin'ny association Zulu Be, izay magniry dia magniry hanana traikefa hafa noho ny izay efa nanagnana. Dia nisy olo zay nagnamia hevitra hoe magnanaova festival anareo, inviteo ny olo izay azonareo invitegna, dia mba teneno zareo hoe magnamia formation ao agnatin'ilay festival. Dia natao ilay festival dia lasa izy ka hatramin'izao. Festival, c'est un moment incontournable, je pense, de la vie diégolaise, même de la vie de la région d'Yana. Un festival et compagnie qui a réussi à mobiliser beaucoup de gens autour d'elle, de partout dans le monde. C'est des moments très intenses pour une ville qui se réunit autour de cet événement-là. Ny tanjon'ny festival hatr'izay nanomboka ny antombony ka hatramin'izao zany dia ny fifanakalozana ara-kolotsaigny na ny antsika samby eto Madagasikara na ny Madagasikara sy ny any ivelany. Zany nanaovako marionette tao amin'ny ateliena formation na Zemzo, nanomboka nanao marionette. Dia amin'ity taona ity za mampitatra ikefa amin'ilay géant de tous les arts sy équipe kely eto a Diego de mba mamokatra artiste na apprenti artiste mba afaka participe koa amin'ny taona manaraka. Misy vazaha zany nampianatra anay anyoly amin'ny grande personne de erona ny formation anay hita anatin'ny volana vitsivita anatin'ny volana maromaro zany. Nakasika construction, manipulation, réparation et tout. Manjanjara zay zao anatin'ny Zemzo 2015. Nanao atelier zay, atelier formation. Dia anatiny eo zany fampizara hoe ahoana fomba tao, ino sy ny zavatra tao mialoha hitonjana an'ilay marionette. Dia ny siny koa fomba tao aorianany manipulation marionette. Dia anatiny eo koa zany mianatra zahay chorégraphie miaraka. Satria anatin'io zany misy fotoa samby manao le improvisation le marionette. De anatin'io koa misy fotoa koa mba miaraka manao chorégraphie koa zany. Atelier de formation io efa zavatra efa nitsindrinay mafy hoe tsy maintsy misy neuvième édition zao tsika fa efa maro be ny formation. Nisy formation na cinéma teto, nisy formation na théâtre teto, nisy formation na cirque teto, nisy formation zavatra maro be ara plastiky. En tant que festival Zemzo, festival des arts dans la rue à Madagascar, de jerihitra mety aseho an'arabe zany no resinay fa miainga amin'ilay thème zay apetraka ohatra hoe amin'ny titre amin'ity parady zay mba afaka manao parady.
Nafinaritra tokoa ny fanarahana n'iny fanadihadiana iny a, fanadiha tsy tonga tany Antsiranana raha ny tenanay, dia nanao ndrany atao hoe voyage culturel, nahitana ny sombony ny zava-misy eto amin'ny ara-kolotsaina eto amin'ity firenena malalantsika ity. Dia izay ihany koa no entina mamarana ny zanam-pandaharana kolotsaina. Aza misaraka aminay fa mbola misy ny ao anaty testé pourvona ny astuce. Atolotra ho anareo. Aiza ary ny orono? Mahay an? Ary ny vava? Ti, bravo! Ary ny volo indray hoe aseho ihany a? Tondro indray ny rononinao? Io ve? Ary ndry fety an? Blé de la croissance dia ronono miavaka satria misy ireo otrikaina tahaka ny combifère, fifangaroan'ny fer sy ny acide gras mahavelona mampitombo ny fivelaran'ny atidoha. Blé de la croissance? Ny ronono mampitombo ho an'ireo zaza kingasaina. Tiky mizomba, fa tena tiky ihany koa ny karakara salady miaraka amin'ny Jumbo One reto namako reto. Tsara, alefa indray ave. Jawa! Jumbo mampatsiro ny nahandroko. Depuis 20 ans, les laboratoires Noriva répondent aux attentes de votre peau avec des formules conçues par des dermatologues. Venez découvrir en pharmacie et en parapharmacie Novéane 3D soins du jour et soins de nuit. Une gamme anti-âge nouvelle génération sans parabènes avec des soins haute tolérance et une efficacité optimale. Grâce à un effet lifting, le visage retrouve sa fermeté et paraît visiblement jeune. Isan'andro dia mifanerasera amin'ny mikraoba ny vatantsika sy ny fitafitsika. Ny savony Bar Zinc Pro dia manadio ny akanjonao, ny levis ary koa ny hoditra. Misy hanitra citronelle, ny savony Bar Zinc Pro dia miady koa amin'ireo mikraoba, afaka tsinjaraina maro, maharitra ary mandaitra ery. Savon Bar Zinc Pro, une propreté saine et efficace. Raha nanao lakozia iny ianao na niasa ka naratra ary mandera zany, dia alaina ny poivre vovony ireny araraka amin'ny faritra maratra, dia ho hitanao fa mijanona vetivety ny raha. Atreto indray ny fiarahantsika tato anatin'ny Femina magazina tamin'ity asabotsy arivo ity, ankasitra anareo manaraka anay dia manome fotoana anareo indray amin'ny herinandro amin'ny ora mahazatra eto amin'ny TV Plus Madagascar. Bienvenue à tous. Blé de la croissance, le lait de croissance des petits futés.